Zatakunana ny masoandronao sezonizaraonana ny fiainanao. Marabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra, mamangy antsika rehetra tsirairay avy indray any atokantrano any amin'izao fotoana izao. Mino fa ny Tompo ane omba antsika ary ny fiadanan'ny Tompo any amintsika tsirairay avy any. Alohan'ny fotoana rehetra dia misy teny fampizarantsika dia mangataka amin'ny fanahy masina mihitsika hanatrika an'izao fifampizarantsika izao. Izy no tena hiteny, izy no tena ampahery, izy no tena hikasika, ary izy no tena mangy antsika any amin'ny tokantrano any, n'aiza toerana misy anao mahita an'izao vidéo izao dia tena hoe angataony fanahy masina tsy ataontsika fombafomba na atao fotsiny fa tena hiasa Andriamanitra ao anatin'ny zavatra rehetra. Ty vidéo ty dia nataontsika fitohizana, hitantsika ny lalan'ny fandresena izay niraisitsika tamin'ny lalan'ny Pasika, ny Hiaka, ny Fiderana izay nataontsika. Tena tao anatin'ny fifaliana tanteraka tsika tao anatin'izany fandresena izany. Dia tao anatin'izany nisy fanontaniana hoe ahoana moa nitoerantsika amin'izany fandresena izany, satria ny fahavalo araka ny ten'Andriamanitra dia mierina tahaka ny liona izy, mangalatra ny fifaliantsika, mangalatra ny fiadanana izay omen'Andriamanitra antsika, mangalatra ny fandresena izay fahazontsika ao anatin'ny fotsika ao. Dia ao anatin'izao confinement izao dia ampianatra antsika Andriamanitra ahoana ny lalam-pandresena hitoerantsika, inona no tia afaka hitazomantsika ny fandresentsika, satria tsika ilay manoatra no mpandrisa izay efa nitenen'Andriamanitra tamintsika. Dia misy ten'Andriamanitra fampizarantsika androany izay anasako anao amin'ny fotoana vitsivitsy. Ao anatin'izao confinement izao dia mety miteny ianao hoe tsy misy atao, mety miteny ianao hoe miandro fotsiny izay mety toyany, fa matoa misy ny confinement dia misy projet an'Andriamanitra, ary fantatsika ny ten'Andriamanitra hoe tsy tondratsika amin'ny loza fa fiadanana foana zavatra miseho. Dia tena manasa anao anatin'izao fotoana ahafahanao mipetraka ao an-trano izao, tena hiaina amin'ny fiainam-bavaka ianao, tena hoe misy fahafahana ianao, ary tsy azary izany fa manomana ny fanahintsika Andriamanitra, manomana ny fanahintsika Andriamanitra, manomana zavatra tsara ho antsika Andriamanitra, dia hatongavana amin'izay tena buan'Andriamanitra, satria raha tonga taty tany izy izay fantatsika ny zanany maty teo amin'ny fijaliana ho aiso anao, dia hitondra antsika amin'ny fandresena. Ary raha maty koa izy dia niteny izy hoe tsy tiany misy overina izao sy anao, ary izy efa nanam-panantena ihany koa fa misy fitoerana nomany ho anao any an-danitra. Izany ny projet n'Andriamanitra amiko sy aminao. Kanefa kosa nefany ahoana ny toerantsika amin'izany, ahoana ny iainantsika amin'izany amin'ny andavanandrontsika. Dia manasa anao amaky ny ten'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra zaraiko aminao androany dia ao amin'ny Jaona 14:13 amin'ny anaran'i Jesosy hoe na inona no angatahinareo amin'ny anarako dia ataoko izany mba hankalazany iray eo amin'ny zanaka. Tena ny ten'Andriamanitra satria mety miteny ianao hoe ahoana moa izany mivavaka izany, mety miteny ianao hoe za tsy mahay mivavaka, mety miteny ianao hoe za efa mivavaka foana fa mitovy ihany ny fiainako, fa amin'izao tonga ny fotoanako sy ny fotoananao, tonga ny fotoanan'ny malagasy ihany koa hiova amin'ny fomba fijery, tonga ny fotoanan'ny malagasy ihany koa hanova ny fiainam-panahintsika, satria miteny izy hoe na inona izy angatana amin'ny anarako dia ataoko izany mba hankalazana indray ao amin'ny zanaka. Raha tsy mahay mivavaka ianao, raha tsy manam-potoana ianao, raha efa tsy manana finoana intsony anatin'ny fonao any, raha manana iay ianao, raha tsy manana petsony ianao, betsaka ny zavatra mety sakana tsy hahatongavantsika amin'izany fiainam-bavaka izany, fa angatao amin'ny Tompo, angatao amin'Andriamanitra fa ho tanterahana izany. Izay niteny na inona ozy angatahnareo amin'ny anarako, dia alohany tena hidiranao amin'izany fiainam-bavaka izany dia mangataka anao Andriamanitra, tena angataka hoe na inona tokoa angatahanao. Dia any amin'ny Jaona 16:33 dia miteny izy hoe izany teny izany efa nolazaiko taminareo mba hananareo fiadanana amiko aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoki fa efa nandresy izao tontolo izao. Alleluia, amen. Andriamanitra miteny hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoki
matoky fefa nandresy izao efa nandresy izao tontolo izao. Wow, teny aminao fotsin'Andriamanitra androany hoe matoky ozy amin'ny matoky ozy aza mierikeriky ianao fa ny zavatra rehetra miseho amin'izao tontolo izao dia tsy misy afa-tsy olana, tsy misy afa-tsy aretina, tsy misy afa-tsy zavatra ratsy daholo ny hitantsika amin'izao andro farany izao. Dia nefa Andriamanitra mbola miteny aminao hoe matoky. Ka ao anatin'izao confinement izao dia te-hanorona anao Andriamanitra ao anatin'izany fiainam-bavaka izany, te-hanorona anao Andriamanitra ao anatin'izany fifandraisana aminy izany. Izay ny anton'ity vidéo ity hoe te hanamboatra fifandraisana amiko sy aminao Andriamanitra, te hitondra anao amin'izany connexion amin'Andriamanitra sy ao atokantranonao ao Andriamanitra. Dia mety miteny ianao hoe ahoana ny atongavako amin'izany, ahoana ny anaovako an'izany. Ny connexion fantatsika ny connexion dia misy moments izy tapaka, misy moments izy ratsy, misy ratsy ny fifandraisana, fa ao amin'Andriamanitra tsy misy connexion tapaka. Fa rehefa miantso azy ianao araka ny teny hoe naiza itsonareo ny anarako dia eo no anatonako anareo, Andriamanitra dia manatona antsika amin'ny toerana rehetra, amin'ny fotoana rehetra, na andro na alina na maraina izy antsonao dia eo amintsika mandrakariva izy. Dia te hanasanao androany hoe eo Andriamanitra miaraka amintsika foana Andriamanitra, fa mila activentsika izay fifandraisana amin'izay, mila activentsika izay connexion fifandraisana amin'ny alalan'ny vavaka ihany izany, amin'ny alalan'ny fifandraisako amiko sy aminao. Dia amaranako azy misy ten'Andriamanitra izay fantatsika tokoa. Dia ao amin'ny Joba 22:21 hoe amin'ny anaran'i Jesosy mifankazara mitotoy ianao dia hiadana, izany no hahatongavany soa aminao. Amen. Mino fa ianao mijery an'izao vidéo izao ny malagasy rehetra ao anatin'izao situation izao maniry mafy tena hoe ahitany izany hoe ahita angamba tena hoe ahoana ny fivoaran'ny situation, ahoana ny ialany olana rehetra. Fa zao Andriamanitra tsy mitady zavatra maro aminao androany, fa miteny izao mifankazara mitotoy ianao dia hiadana ianao. Ny fifankazaranao mitotoy dia afaka Andriamanitra mihitsy no manasanao mandefa invitation aminao androany. Ny mpanjaka mihitsy no manasanao hoe mifankazara amiko dia hiadana ianao. Azontsika tsaina ve zany? Tena hoe te aprisika, tena hoe fantatro fa efa ao anatin'izany tsika, fantatro fa efa miaina amin'izany fiainam-bavaka izany tsika, fa koa ho velomintsika ry malagasy rehetra zany connexion zany. Na ratsy ary ny connexion tsika amin'ny wifi, amin'ny internet, fa ny connexion tsika amin'Andriamanitra sy ny fifandraisantsika aminy kosa dia eo mandrakariva. Dia raha te hitoetra amin'izany fandresena zany isika, raha te hiaina foana antsika ao anatin'izany fandresena zany dia manasanao hifandray mandrakariva amin'ilay tsoto, hifandray mandrakariva amin'Andriamanitra, hiresaka mandrakariva naiza toerana misy anao, ninona situation hiainanao dia fantatro fa Andriamanitra kosa eo anilantsika mandrakariva. Tsy betsaka ny condition fa atsika zany miaina ao anatin'izany fiainam-bavaka izany. Anankiroa ny zavatra zaraiko aminao, condition anankiray dia condition anankiray izay tsotra dia ilay fandraisako teo, dia ny connexion anao permanente amin'Andriamanitra, ny fifandraisanao à tout moment, na mahandro sakafo ianao, na manao raharaha ianao, na naiza na milalao amin'ny zanakao ianao, na naiza izay zavatra mety ataonao, na toerana misy anao dia connexion amin'Andriamanitra, fifandraisanao amin'Andriamanitra. Dia miteny koa izy hoe miteny Andriamanitra raha miray amika ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona fa ho tonga aminareo izany. Mahalala ny ten'Andriamanitra daholo tsika, fa ny anjarantsika mitoetra ao anatintsika ny tenin'Andriamanitra. Rehefa misy an'izay connexion izay tsika, rehefa misy fifandraisana amin'Andriamanitra tsika, dia amin'ny alalan'ny teniny izay nomeny antsika, amin'ny alalan'ireny teny fikasana maro omeny antsika amin'ireny fiainantsika reny dia tena aoka itsika atoky, satria izy ny teny teo hoe izy efa nandresy an'izao tontolo izao, efa niteny izy teo hoe matoky izao efa nandresy izao tontolo izao, matoky fa ilay olona maty teo amin'ny hazofijaliana no miteny aminao dia efa nandresy izao tontolo izao izy. Fa ny anjarako sy anjaranao
dia mino an'izay zay teny nomeny anao, zay teny voasoratra rehetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra, dia sezisiavo amin'izay ry avako, aza mitoetra amin'ny fahatrahana intsony, aza mitoetra amin'ny hoe efa ampy, fa aoka itsika hitady, aoka itsika handroso amin'ny fitadiavan'Andriamanitra, aoka itsika ho connecté amin'Andriamanitra, dia tena hoe iseho ny voninahitran'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, ahita soa tokoa tsika satria rehefa connecté amin'ny ray tsika dia manana ny herin'Andriamanitra, afaka misurpasser ny zavatra rehetra, afaka mandalo ny ady rehetra. Tena hoe izay ny lalam-pandresena, te ampitoetra an'izany amiko sy aminao Andriamanitra, ka tena hoe iseho ny voninahitr'Andriamanitra amiko sy aminao, dia aoka tena hoe ho feno ny herin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'izany fifankazaranao amin'ny tontolo izany, dia hitoetra amin'ny fiadanana mandrakariva ianao sy ny ankohonanao, dia voninahitra ao n'Andriamanitra irery ihany ny tompo aneny fanahy masina anay ampianatra antsika mandrakariva sy ampitombo antsika, ary ny fahasoavan'Andriamanitra anay hitoetra amintsika tsirairay avy. Fiadanan'ny tompo amintsika rehetra amin'ny manaraka indray tahiny Jesosy. Sezoniza takonana ny masoandronao, sezoniza raha onana